Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimo atsinanan'i Madagasikara izay mitondra rotsak'orana any amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Etsy ankilan'izay dia azo vahana indray ny varatraza na dia tsy marin-toerana aza izay indraindray. Araka izany dia hitohy hatrany izany ny orana ho amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo raha toa ka somary hiova endrika kely indray ny toetry ny andro ho an'ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay anjombona mety arahana hierikerika manify indraindray. Noho ny tsy famarinan-toeran'ny atmosfera ihany koa dia tombanana hitantara hatreny foana ny orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina aty amin'ny manodidina ny Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy sy Vakinankaratra, Miandrivazo ary ny faritr'i Melaky. Ny maripana araka izany dia hisy fidinana ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Izany hoe somary Hangatsiaka kely indray aloha izany ho amin'ny rahampitso, fa tombanana hisy fiakarany tsikelikely izay mankany amin'ny farany. Haviana ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo miainga avy any Antalaha hatrany Farafangana. Andrahona na anjombo no mety arahana hierikerika manify kosa indraindray ho an'ny Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko fa amin'ny vao maraina dia arahana orana tandrifin-drahona na erikerika manify any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe any amin'ny faritr'i Boeny, Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy Vakinakaratra ary ny manodidina ny Miandrivazo. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho hita taratra. Tandrifin-drahona any amin'ny faritr'i Boeny, Melaky, manodidina an'i Miandrivazo, miitatra hatrany Bongolava, ny ilany andrefan'i Itasy Vakinakaratra sy Betsiboka. Ny orana tandrifin-drahona ihany koa dia mety hiseho any amin'ny faritr'i Diana sy Sava. Mandrahona, mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy sy Fitovinany. Andrahona kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo ny faritra atsimo atsinanana, ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko. Raha mahakasika ny maripana, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hisy fidinana misongadina ny maripana ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Eo amin'ny 11 hatramin'ny 21 degre izao ho an'ny faritra anatiny, izany hoe somary manopy volon'andro ririnina kely indray izany aloha raha ho amin'ny rahampitso. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 17 hatramin'ny 28 degre raha toa ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe. Ny vinantatry ny andro ny sabotsy kosa indray ary dia saika hihamaina aloha manerana an'i Madagasikara. Na izany na tsy izany aza, ny orana aty amin'ny ilany andrefana dia hiseho hatrany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina, izany hoe any amin'ny faritr'i Menabe, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy Vakinankaratra ary ny manodidina ny Miandrivazo. Ny orana ihany koa dia mety hiseho any amin'ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny any Sambava, Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary mipaka hatrany Toamasina. Raha ny mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika 37 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, izany hoe any Malaimbandy, Morondava ary Miandrivazo. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary namaranantsika azy sahady dia mety hiseho aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona ihany koa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Ny orana any amin'ny manodidina Sambirano moa dia saika efa mahazatra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Mety hiseho ihany koa ny orana tandrifindrahona indraindray any Sambava, Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Ny faritra hafa dia saika hiaina ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Raha amin'ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 9 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 14 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 33 na 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao vao manaraka indray. Veloma tompoko.